Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ankapaliana ingenu yarabana yanao manaraka ny radio matapo.com mastevinata.com le cœur et la voix de Madagascar. Mitaraina ireo mpanjifa ny Banque Industrielle et Commerciale de Madagascar na BICM mivondrona eo anivon'ny collectif des déposants de la BICM fa tsy misy miraharahatra amin'izao. Maro ireo tompon'andraikitra efa nitarainanay sy nangatahanay fihaonana hoy izy ireo fa tsy mbola nanisy na maro izany hatramin'izao. Isan'izany ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara, ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernement, ny avy eo amin'ny masoivon'ny Chine eto Madagasikara ary ny filohan'ny repoblika. Tonga nanao fihetsiketsehana. Ny lanja sorabaveto manodidina ny tranony filoham-pirenena Eratsonary Mafiamina teny Tsimbazaza izy ireo mba hanairana ity farany. Ny antso ny mpitondra fanjakana sy ireo mpanjifa ny banky izahay hoy ny mpitondra tenin'izy ireo fa ny rafitra ara-ekonomika eto Madagasikara mihitsy no misy olana. Izahay ato amin'ny le mpanjifa moa zany manahirana le mpanjifa fa zay hoe fa manana petra-bola ao amin'ny BICM zany amin'izao fotoana izao, nisy fanontaniana malo mipetraka hoe manahoana ny inquiétude ny olona mpametraka vola any amin'ny banky zany. De ny kany BICM zany mitranga amin'izao fotoana izao tena mampitaitaina zany na iza na izy ianao mametraka vola any amin'ny banky de tokony hitaitaina ianao manomboka androany a amin'ity problema na BICM ity. Inona ny antony? Isika rehetra izay manana petra-bola any amin'ny banky a ametraka ny volantsika any amin'ny banky a, ny antony hoe ny sécurité atao amin'ny tanàna manahirana be. Rehefa mipetraka any amin'ny banky nefa le vola zao ny problema mahazo anay. Ny teneny namanay foana hatramin'izay hatramin'izay hoe misy ny olona marary tsy afaka mitsapo tena satria ny vola tafahitsoko any amin'ny banky. Fa misy olona tsy mihinana intsony koa amin'izao fotoana izao satria 3 semaines angamin'izay sana 4 semaines tsy mihinana intsony satria ny vola mihitsoka any amin'ny banky. Fa ny tena zava-doza indrindra, ny tena zava-doza indrindra de ny fitaintaina anay client ao amin'ny BICM. Inona ny mampitaintaina anay? Ny mampitaintaina anay de tsotra ihany hoe vao nanomboka ty raharaha ty a de nanatona andray aman-dreny rehetra izahay manomboka any amin'ny ambony indrindra ka hatraty amin'ny ambany indrindra zay tompona andraikitra nanakatona an'io banky io a efa natominay. Ny zava-misy nefa amin'izao fotoana izao de ampahafantarina antsika rehetra mihitsy hoe tsy misy miaino izahay, moana marenina daholo zay rehetrarehetra nantominay, tsy misy miaino. Rehefa niona tamin'le président le liquidateur namanay omaly a de vao me mbola zava-doza ihany ko ny napetrany tao satria hoe tsy manana solution ry zareo, tsy manana solution ny olona manao manao an'le liquidation amin'ny banky amin'izao fotoana izao mikasika ny kanay a zay manana petra-bola ao amin'io banky io. Zava-doza ane zany re olona, zava-doza izany. Ka zay ny antsonay a ianao zay manana petra-bola any amin'ny banky mety ho adinay ato amin'ny BICN io androany fa raha pitso afaka pitso a mety ho adinao ihany koa. Ka zao ny angatahanay hoe na iza na iza manana petra-bola any amin'ny banky a ampio zahay, ampio zahay a mba ho tokony a hoe raha voavady ty problema ity zany a de manana antoka, manana toky ny olona rehetrarehetra manana petra-bola any amin'ny banky hoe ahanka misy fanjakanao a afaka ianteranay a raha toa ka mikatony io banky io a fanjakana ny anteranay amerina mipetra-bolanay. Ka zay ny antsoinay na ny mpitondra fanjakana hoe raha aman-dreninay anareo, ianareo no ianareo sisa ny anteranay, ianareo ny tokonay, ianareo ny fanantenanay. Ka raisiny andraikitrareo a avoay re tompoko ny volanay e fa io volanay io a nanomboka hatramin'izay vao nanomboka ny tady, nanomboka ny tady zay mipetraka ao ny volanay. Ankehitriny izahay efa mipibolo amin'izao ve izahay ny hanomboka depara zero amin'ny fitadiavanay rehetrarehetra de hoinona tsony ka mingady an-tanandohanareo izay averenyy re tompoko ny volanay fa azonay tamin'ny fomba madiny io a. Tena zavatra izao no mampitaitaina anay, tsy hoe zavatry ny hafa fa zavatra aminay mampitaitaina anay. Nanaitra ny tompon'andraikitra ao amin'ny commission de supervision bancaire et financière na CSBF ny filoha lefitry ny collectif des déposants de la BICM Ramatou Chantal Laralson mba handraisan'izy ireo fetetra mifanaraka amin'izy.